Satana miainga amin'ny principe foana tsy possible na ho tafa raha tsy tianao ny asanao. Satria raha tsy tianao ny asanao dia na toky fofotsiny ary ianao anao an'iny dia vakamo be. Dia izay ny hitako hoe voalohany. Ilay tafa mantsy samy manana définition. Misy olona hoe tsy azo atao hoe tafa raha tsy manana tômôbila 5,000. Misy olona nefa mahay miseho contenté hoe ny ara tômôbila maray fotsiny ary dia efa mety aminahy. Misy ary olona tena hoe na tsy manana tômôbila ary dia tsy mampaninana anahy fa ny anahy ny tafako a. Lay be fiainako miaraka amin'ny vadiamanjanako miaraka amin'ny famia fa ny anahy zany tsy miasa be akory dia efa mahazo vola izay ny anahy ny atao hoe ta plutôt hoe travailler avec le cerveau fa tsy heritsaina ny atsemboanao ny nana natavanao misy olona tsy tsempo kanefa nisy mahazo vola be voatery hoe zay miasa mafy be no tafa fa zay lay miaina ny tafa dia ny asa zao ny tanjoko izay zany hoe inona ny solution tafa mahaiza miaina ny asa tokony tsy corvé fa tokony hoe mahafinaritra manao an'io dia efa tafy ianao vao iny fa fotsiny tianao ny asanao jereo fa tsara ngefa za zao nanao zavatra tiako za tsy nieritreritra mihitsy azoko marita ty azahoko vola j'ai fait ça pendant 4 ans avant d'avoir mon premier salaire 10,000 ariary a tamin'izay dia ohatrany koa le fete parfaite le traiteur ny fety fotsiny nanokarana nyorinasa hoe ndahoanao amin'ny fete parfaite tiako mamonjy lanonana tiako mikarakara lanonana mamonjy lanonana mikarakara lanonana sy mbola miampy vola vao maika tsara manao vidéo vao misy vola vao maika tsara dia efa tsy hoe ampy anasa tsy ampy amin'ny ara-piainana fa tsy ampy ara-bola.